Fine natao ho anareo rehetra rehetra mpanao compte fake ato am Facebook ato reo. Anareo mpanao compte fake vao tambatamba ny mpanao politique. Milefa zao HVM le tohantohananareo. Inareo nampiasa ny HVM nomeny nomeny tambazany vola 500 nareo de magnaratsy manohitra ny pub ataony Marc Tandaza. Manaratsy Marc Tandaza manao compte fake any amin'ny 400. De mihevitra nareo fa vahoaka. Hozy nareo vahoaka zahay tsy tia an'io tsy tia an'io. Nefa nareo ny voatambatamby ny HVM no karamagny 500. 500 nagnaramagna anao manao compte fake be ato amin'ny Facebook ato manohitra izao. Anao io, anao mitsangana fahavalo Tatandraza. Heverinao tsy ho hitanao, ho aiza ny hiafaranao hein? Hilefa andafy agny koa anao tahaka hanaraka ny hery sa hilevimbelogno sa hamono tegna anao sa ino ny hiafaranao? Fa eretrereto fa io fanjaka mpisorona io tsy maintsy mi-domine an'i Madagasikara. I Madagasikara aty tsy hanjakan'ny HVM nanambitamby anao 500. Madagasikara aty tsy hanjakan'ny tim izay nanambitamby anao vola 500. Madagasikara aty tsy hanjakan'ny tgv izay nanambitamby anao vola 500. Fa fanjaka mpisorona no hanapaka eto amin'ity Madagasikara ity ray manontolo. Hein? Niomana anao nagnano compte fake magnaratsy be eto amin'ny Facebook. Manao compte compte fake anao hanohitra ty programme an'i Jesosy ty. Fa tsy maintsy fanjaka mpisorona Madagasikara. Tavo agnaty jerinao zany, tavo agnaty lohanao. Fa fanjaka mpisorona tsy maintsy manjaka eto Madagasikara. Ary tsy maintsy Marc Tatandraza koa no mitondra ty Madagasikara ty. Tavo agnaty sainao zany. Magnentana anao koa zay efa resy lahatra eto amin'ny Facebook. Aza manaiky voasariky ny reo olo manao compte fake voatambitamby ny filoham-pirenena amin'ny ny vola 500 io. Drala vola drala 100. Aza magnaraka an'ireo. Fa rehefa tsy hanohagna anao a, mangina fotsiny fa tsy magnaratsiratsy koa magnaraka ireo compte fake be ireo. Io mpanao compte fake, mpanaratsy, mpanaratsy mpitondra fanjakana voakarama io, olo voakaraman'ny mpanao politique. Koa magnentagna anao resy lahatra hanohagna zao programme zao, hanohagna zao fanjakam-pisorona, hifidy fanjakam-pisorona zao, haneho hevitry, hanao partage fa zava-dehibe zao famonjena firenena. Tsy hitanao vahoaka mitaraigna aby am Tamatave regny, mitaraigna hoe vonjeo zahay, mivonjeo, mila vonjy. Ia hilagna vonjy? Ia hilagna vonjy eo hein? Io mitovy amin'ireny mpimasy ireny io. Misy mpimasy raiky mamosavy ny olo raiky de io olo io mitady fitsaboagna amizay de mandeha mpimasy foana koa izy. Mpimasy nagnomosavy azy de mpimasy foana koa andehanana. Nefa mbola iza? Mbola i devoly foana ambadik'izany. De karahan'izay koa le vahoaka. Fanjakana le mampijaly azy de fanjakana koa nilany vonjy. Tsy hahavonjy anah io vahoaka, aza managna eritreritra hamonjy anao fanjakana io, hanapotiky ny hiafarany io, ary raha ny tiany aza anao naondrany tany ivelany tany, namidy, satria be trosa be tsika malagasy, boko an-trosa, anagnany vazaha trosa tsika, tsy ho voaloa trosa io, saiky lohan'i Hery io notapahina, nentiny lefa tagny lohan'igny, nentiny lefa tagny, de tsika malagasy ny hilanja ny ziogan'i Hery izao, zakantsika lo io ziogan'i Hery maventy be navelany teto. Olana maventy io. Zay mitondra eo dia mametraka olana, zay mitondra eo dia mametraka olana, mampiditra olana foana raha ataonjareo fa tsy mpamaha olana. Ô ry havana e, andao, andao hiray saina, hiray saina hanambatra hery, hitodika amin'ny fanjakam-pisorona, hitodika amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Io vahaolana ny firenena. Tsy manjary ampitony fanjakanareo fahavalom-pirenena, reo mpamosavy be, mpamosavy. Andao aho hitodika amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Io vahaolana ho antsika. Magnentagna antsika rehetra ato amin'ny Facebook. Tongava saina aby ry tanora ato. Tongava saina. Tsy manjary io. Olo tsy manjary aby. Hifidy mpamosavy ireo tsika. Hifidy mpamosavy ireo. Andao hifidy fanjakam-pisorona. Marc Tantanazy ihany vahaolana ho an'ny firenena. Candidat-n'i Jesosy. Hamonjy antsika tanora. Hagnavotra antsika tanora. Ny ho avintsika no tsinjoviny. Ny ho avin'ny firenena. Ny ho avy amin'ny taranaka. Zany no tsinjovin'i Marc Tantanazy aiko aby. Zany fagnentana ho antsika rehetra rehetra. Misaotra Tompo.